Araka ny hitantsika tao anatin'iny fanadihadiana iny dia mitaiza ankizy ao amin'ny sokajy latsaky ny 12 taona amin'izao fotoana izao Bruno Randrianarivony. Nisy ary ny fanarahana ny fanazarantena ataon'ny ekipan'ny Moka Rangers izay tantanin'ity Malagasy mila ravinahitra any Maurice ity. Nisy ny resadresaka nifanaovana taminy sy ireo mpitantana ao anatin'izany Moka Rangers izany, sekolin'ny baolina kitra mitazona ankizy manomboka eo amin'ny 6 taona ka hatramin'ny 15 taona. Mampiavaka ny Nosy Maurice ny fananana fotodrafitrasa ara-panatanjahantena maro, saika ahitana kianja filalaovana hatrany isaky ny kihon-dalana sy ny fokontany andalovany. Ireny kianja ireny dia saika misy klioba na sekoly na baolina kitra manazatra tena avokoa. Anisan'ireny ny Moka Rangers. Ankizy 5 ka hatramin'ny 12 taona miisa 100 mahery no beazina ao anatin'ity sekolin'ny baolina kitra iray ity. Isaky ny sabotsy maraina amin'ny 9 ny fanazarantena. Iatohan'ny sekoly avokoa ny fitaovana ampiasain'ny ankizy rehetra, na ny baolina hodakana, na ny fanamiana, eny hatramin'ny kitapo sy ny rano hosotroina. Mpanazatra miisa 8 lahy no misahana ny fitaizana ireto ankizy ireto. Anisan'ireny Bruno Randrianarivony na i Nono izay mitana ny sokajy latsaky ny 12 taona. Ny fanajana ny fitsipika mifehy ny sekoly no tena antoky ny fahombiazan'ny Moka Rangers. Za moa efa un an zao nitondrako an'ity ekipa ty ka misy tournoi ataonay, misy championnat ataonay ka efa nanao champion zao zahay dia nahazo champion ka io zany le fitondrana an'le boay kely a mila discipline, mila discipline be dia be ary le discipline zay le maha samy hafa antsika, le discipline apetraka eo a ry zalahy manaraka, manaiky le boay kely ary mi-appliquer an'le discipline atao fa tsy hoe ty mandeha aty, ty mandeha ary, à gauche à droite, non, c'est droit au but, le boay kely imposer-nao fotsiny le discipline de manaraka ry zalahy ary tena raisiny am-po le zavatra, raisiny am-pitiavana le discipline ataony am-pitiavana ka zay le tena maha samy hafa antsika ka io zany miankina amin'ny anao mpitondra io, miankina amin'ny anao miankina amin'ny coach, miankina amin'ny entraîneur, raha ohatra entraîneur strict am'le discipline de strict koa ry zalahy de manaraka ho azy io, fa raha vao ianao no tsy strict, ianao no tsy modèle, ianao no tsy ny exemple, ohatra hoe mifoka sigara anao devant zalahy, zay tsy azo atao zay zavatra zay, de avy koa ry zalahy de hifoka sigara devant anao, fa zay le discipline tiako atao, zay ny exemple omeko fotsiny zany ka ianao ny modèle, ianao ny exemple zany ny voalohany indrindra, ka hitako le joueur ny Cosafa Cup amin'ny moins de 17 ans, za mitondra an'le moins 12 zao fa le moins 17 ans hitako omaly tena mbola crispé le za le boay kely, misy ihany le discipline eo fa mbola manque le confiance, misy an'izay confiance zay eo ambony terrain na io koa zany le coach zany mila miresaka hoe inona ny moral atao, inona ny zavatra tokony motivena an'le boay kely ka io miankina am'le entraîneur zany raha ohatra hoe misy zavatra hoe tokony ampitaina am'le am'le boay kely a de avant match tsy maintsy ampitaina zay zavatra zay ary io important be de important, tena important io amin'ny avant match le fampitaina le resaka am'le boay kely satria matahotra izy a, hitanao fotsiny reny contre Zambie reny omaly a, le Zambie geda be nefa atsika fohy pota kely a, de efa mahita an'le morphologie ny le joueur fotsiny zalahy de efa matahotra ka anjaranay entraîneur zany no manamboatra ny sainy, manao an'le moral a, lasa atsika io zalahy, vitatsika io zalahy, aza matahotra zalahy, zay tsy maintsy ampitaina zay zavatra zay avant match satria stressé ka miankina am'le entraîneur io, na eny ambony terrain koa zany efa miakatra eny koa zany de le entraîneur tsy maintsy manome moral foana hatramin'ny farany, zay no tena tiako ampitaina amin-drahalahy. Raha manao fampitahana amin'ny ankizy aty Madagasikara nefa dia tsikaritra fa votsavotsa kokoa ny Maorisianina. Ny fananana rafitra tsara petraka kosa dia tombony lehibe ho azy ireo. Nifanindran-dalana tamin'ny fanatrehana ny fanazaran-tenan'ireto zandrikely ao amin'ny Mocar Rangers ireto moa dia nisy ny fiofanana nampanaovin'ny teknisianina avy any Manchester United tao amin'ny kianjan'ny Moca. Vous allez conduire votre ballon. Tac. Allez, vas-y. Conduire votre ballon. Ça, 1, 4. 1, 1, 2, 3, 4, côté. Allez, allez, 1, 1. Ça y est, va là-bas. 3, là-bas. 1, 3.